Ye de tonga soa indray eto amin'ny Tsiambaratelo. Tonga soa indray la esay. Efa saika Tsiambaratsita moa izy ty. Tsiambaratsita. Saika hoe firy taona zay na firy volana. Firy volana angambany. Ho an'ireo mpanaraka mety nalahelo be nareo ialana tsiny fa noho ny fandaminana de zao vao milamina mety misy zavatra hitanareo miova kely zao de tonga de sujet chaud be ny thème atsika androany de resaka pervers narcissique resahana tao amin'ny Joda Suivre Rova moa ilay izy nisy vidéo nataontsika. Ie de zay mihitsy no toizantsika de niresaka mankotsika hoe tena aleo ranga resahana kely ty fa tena injakenjany zany ao anaty commentaire zany be da be mihitsy nisy 357 commentaires, tu imagines l'ampleur. Be de be mihitsy ka ny vehivavy miaina an'ilay izy eto Madagasikara. Tena betsaka de samy manana ny heviny ny lasa ny vavy zany momba an'ilay izy zany hoe misy ny lehilahy zany somary hoe réticent ve filazana zany sur la défensive kely, sur la défensive kely zany satria ohatrany hoe matsapa zany ohatra ny lehilahy sasany hoe misy vehivavy ony rehefa tenenina hoe zao atao de tonga de raha vao tsy manaiky zany le raha vao mipaikopaiko zany le lehilahy de efa ozy le vehivavy pervers narcissique PN. De tena diso aloha fa tena tsy zay le pervers narcissique. Raha ho asitsika fintina kely fotsiny entre parenthèses de ny pervers narcissique rehefa eo mason'ny olona izy de tena lafatra izy, ny tena lafatra indrindra eo amin'ny olo tiany prince charmant. Tena prince charmant zay ny tena mahalaza azy nefa rehefa ao ambadika amin'izay de tena olona hafa mihitsy, olona manipulateur. Ina manipulateur tena hainy mihitsy ohatrany hoe zany hoe mandratra anao izy de aveo izy miteny hoe ianao aneny na tonga an'ilay izy fa azafady fa mifona fa aza manao an'izany tsony ianao de amin'izay tsy manao an'izany. Ohatrany hoe ahoana moa zany ny filazan'izany hoe manome tsiny foana zany amin'izay zavatra rehetra mitranga iny na izy ary ny diso. Zay ary tena enfer mihitsy zany tsy diso mihitsy izy. Zay le izy ane tsy diso mihitsy izy fa le olona raiky foana ny diso de lasa tena mino le olona hoe tena zaka ny diso. Tena zana ratsy tena fadistona avaty amiko rehefa tena nandinika. De zay ohatran'izay zany le zavatra ao ambadika le izy de ohatran'izay moa zany raha atao saritsary kely zany ohatra hoe raha misy mpihira ohatra zany na olo malaza de rehefa sur scène izy zany de tonga de olona milay lafatra be fa rehefa milatsaka amin'izay le rideau ao ambadika ao de tena afo be ny toetrany ohatr'izay le izy satria ny olona rehetra zany mahita n'ilay pervers narcissique zany raha ohatra hoe mpivady zao ohatra de hitan'ny olona rehetra ilay lehilahy fa tena lafatra eo amin'ny fiarahamonina rehefa ao ambadika ao tena zavatra hafa ny ainan'ilay vehivavy miaraka aminy. Zay mihitsy le izy. Amaky commentaire kely anankiray raha sitraka ao. D'accord. Ty zao misy olona anankiray hoe nanao hoe tena fiainako amin'izao mihitsy ty. Leo be fa tsy mety tafiala aminy zany. Tsy mba havelany mivoaka zany ny hafaraka moa de tsisy namana sy mitokana kely na hatramin'ny beau-frère ara mahasaro-piaro azy. Savainy daholo ny rehetrarehetra vao mba miteny ianao. Savainy daholo ny rehetrarehetra de vao mba miteny ianao hoe tsy mety ane zao de fitiavako anao zany fiarovako anao. Ohatran'izay ve zany zao afaka lazaina hoe pervers narcissique le lehilahy. Zay tena pervers narcissique matetika manko zany ahoana re zany anazavako an'izany rehefa andeha hanambady zany tokantrano ny olon-droa de ohatrany hoe tokony eny fieritrretako azy moa zany tokony hoe mba hoe libre ohatra le libre tiako tenena zany hoe manana fahaleovantenanao zany ianao par rapport amin'ny ray aman-dreny satria atrzay niankina tamin'ny ray aman-dreny aika ianao rehefa tonga andray le vehivavy surtout misy koa lehilahy fa le izy moa zany hoe lehilahy tena voaresaka matetika le vehivavy surtout de ohatrany pervers narcissique afaka vehivavy koa ny pervers narcissique fa tsy hoe lehilahy ihany de ohatrany andeha higadra zany ny alehan'ilay vehivavy ihany satria arahana 24 heures sur 24 ny zavatra atao miresaka amin'iza tsy fantatra hoe raha ohatra ary hoe misy fetim-pianakaviana ary de ohatr'izay an'izay vehivavy zay zao de hoe mahasaro-piaro an'ilay lehilahy na onona moa zany fanambadiana satria zany aminazy ohatra vady mipiray-tapo amin'le ohatra zany de lasa ohatr'izay
de le izy zany raha nyfahazahoko azy zany hoe tsy fahatokisa-tena an'le lehilahy ve sa tena hoe te hicontrôle fotsiny ve sa tsy fantatra arono raha nieritreritraa inona indray no mahasamihafa ny jalousie fahasarotam-piaro sy ny hoe signe ana pervers narcissisme eo mihitsy zany zao la question à $1 million ny fieritreretako azy angambany hoe ny asarotam-piaro zany tokony hoe sentiment hoe normal raha fieritreretako azy satria rehefa tsy trop zany ny tiako tenena amin'izany hoe saro-piaro ianao satria mety ohatra hoe mety mikitikitika ny olo tianao ohatra ny olona na hoe mety misy possibilité hoe nanome eritreritra koa le olo tianao hoe mahafinaritra azy le olona tsy fantatra hoe de mety teraka ao anatinao zany ny atao hoe asarotam-piaro fa ny pervers narcissique zany tena le ilay manipulation mihitsy zany inona moa zany manipulation ny teny gasy raha hoe tsorona ilay ahoana re zany ny lazana an'izany manipulation zany ohatrany hoe manao zavatra ratsy izy manao zavatra zany izy manao zay ampalahelo anao de rehefa aveo nefa izy indray manao victime hoe ay tena hoe ka tsy tokony nanao an'izany raha tsy nanao an'izao ianao zay ohatr'izay le tena zay mihitsy de miresaka momba an'izay re ohatrany tsy aritro kely ty commentaire ty za foana moa zany mamaky commentaire tsy maninona misy vehivavy anankiray mizara koa ty hoe efa nanana ex ohatr'izao fa mafiana hatafavoaka de tena manipulateur grave be miaraka amin'le mandraona de aveo manampy tambindray rehefa hitany tadialy ianao de tena mifony izy mahavita mandoalika mihitsy miseo victime be any amin'ny famillany sy ny namany hoe ianao ny olon-doza fa tsy miova zany io efa ianao no fatifaty eo sady tena loza de ianao no lasa toxique raha be io fa rehefa tratrany de manapaka relation aminy amin'ny fomba rehetra ihany ny fanafodiny fa raha zay mbola iresaka aminy ve lehilahy ianao na vehivavy raha afaka eo zany hoe tena emprise diabolique mihitsy zany ve le izy satria le izy zany ohatrany hoe ono zany anazavako an'izany ohatrany hoe le olona zany raha jerena amin'ny endrika ivelany zany de ohatrany hoe tena tian'le olona zay aloha zany de tsy azo lavina fa ilay fitondrany an'ilay fitiavana zany no ohatrany hoe malsaine ve sa fomba ratsy fomba vetaveta zay tena vetaveta tsy le vetaveta satria iza moa ny olona zaka an'izany hoe ohatra hoe androany izy tiany be ohatra le vehivavy ohatra zany le lafana moa zany voaresaka de mialatsindry zalahy fa zay no voaresaka fa vehivavy koa manao an'izay ohatrany hoe androany zany tena tiany be vehivavy io tambatambaziny maninona satria ohatra hoe mety misy zavatra mety aminazy fa aveo am'izay raha pitso am'izay ohatr'izay tantaran'izay vehivavy zay mihitsy hoe tena ataony indray zay mahaleo anao anazy zany hoe ohatra hoe tsy haiko hoe tsy fantatra hoe fanambaniana sy ny sisa ary tena sarotra be le izy satria miaka-midina be zany zavatra tsapan'le olona victime an'ilay ka zao miferitreretako anazy hitanao hoe androany tena ambanimbaniana tena ohatrany hoe matsapa tena ohatrany hoe fako zany ianao tena entre guillemets hoe fako hoe tsisy ilavana anahy eto ambony ty tany ty nefa raha pitso indray ianao tena ataony eo amina piedestal tena farany ambony hoe ianao mpanjaka vary mahazo cadeau sy ny sisa de zay zany mamafy be an'le emprise zay tsy mahatafavoaka zany hoe matsiaro maratra ianao de aveo indray tambatambasy fa enjana be le izy misy an'ity moa zany mba tiako hoe ianao no mamaky anazy de mba tiako hoe ahoana ny valinao hoe ahoana ny raha ohatra zany moa zany ny contexte kely zany tamin'ilay vidéo zany i Rova no manao an'ilay voix off zay moa le izy Rova no iaran'le izy zay zany de samy lalao an'ilay PN lay pervers narcissique ino ana tena n'ilay be iny commentaire iny nazo words pervers narcissique hono mensasany de nisy commentaire zany hoe lehilahy manao an'ilay izy de niteny izy hoe mba mitenena ry Joda fa Rova izao io miteny io mba teneny eto ilay izy tianao iova amin'ny tsaratsara kokoa fa tsy mety miova mihitsy mba teneny eto ilay izy molamola fitafy isaky ny andeha hiasa mba teneny eto ilay izy be produit artificiel be maquillage loko mena lokombolo fa tsy
matoky ny atsarana nomenin'Andriamanitra azy de rehefa ovaina amin'izay ny vehivavy de mpiainina ho ny alahy ianareo miovay mba ataovy namanareo ny baiboly de hiteo ny toyny fa aza maiky tsara loatra ny ataonareo tsy hitanareo akory zay zany le commentaire atao amin'ny endrika ray aloha zany ho ana mipetraka eo amin'ny lehilahy de misy azo kely any le raisonnement nefa misy mivoana kely koa raha fietretako azy satria matetika moa zany tanao le ino moa zany le hoe le cliché kely le hoe zavatra artificiel machin truc maquillage sy sisa de reny moa zany araka ny raha ny hevitro za manokana de hoe azo ampiasainy reny satria ohatra atsika ihany mba manao fitafy metimety sy sisa fa ny fampiasana azy trop ohatra hoe lamody rehefa hoe trop loatra hoe tena goaka be ohatra ny patalohanao de ny eritreretinao nefa lamody zay de mety tsy mety fa raha hoe mba mahatsara anao sy am'izay fampiasana azy am'izay mety de tokony tsy hitako zay olana zany raha iza manokana totran'izay moa zany le izy d'accord de teny point de vue akindray par rapport am'le izy mara zany manaiky zany hoe misy lehilahy ohatra aloha ianao zany ohatra aloha rehefa hiaraka amina vehivavy anankiray fa hitanao iny hoe izy tia manao maquillage tia mikitikitika ny tarehy tia mandoko volo matolo hoe ianao nanaiky anazy tamin'iny de tianao amin'iny kosa izy zany fa tsy hoe olona ianao tsy tia maquillage nefa mikoty olona manao maquillage de rehefa avy eo am'izay rehefa ao anatin'le relation le olona mipressé anao hoe tsy maintsy miova ianao fa tsy mahazo manao an'izao tsony de za mahita hoe iny frustration anao tsy manaiky anazy hoe ioviny no lasa mahatonga an'le hoe ve hoe ahoana zany ilazana an'izany ohatrany hoe lasa misy fifandonana le izy satria tsy tena ohatrany hoe mieritreritra hoe tsy resaka pervers narcissique ito zany tena hoe mivoana aloha amiko fa tena mifona tsy le fait hoe anao miteny amin'ny anao hoe mba miova fa le action anao le fomba fanaonao itenenanao aminy hoe aza manao an'io intsony no mety ma pervers narcissique na tsy anao ao anatin'izay afaka ataoko manko matetika manko ohatrany hoe ohatra atsika zao efa ray aman-dreny de matetika tsika rehefa resaka amin'ny zaza sy ny zaza de manana ny fombany sy ny fanehoan'ny heviny sy ny sisa de nefa tsika matetika tonga de ohatra zay le izy de nefa ohatran'izay ihany le izy zany hoe mila mahay mianatra amin'ny teny am-pitiavana ohatrany hoe rehefa tena tianao zany ny olona de misy fomba firesahanao zany mety hoe ohatran'izay zany hoe ianao tena tsara le manao maquillage ohatra zany raha hoe manao maquillage de olona tsara le izy fa raha mba mety aza atao toro ohatra zany fiteny fa tsy hoe ianao raha nga ohatra ny maquillage tena trop be ty ataonao ty zao vena andeha entinao mandeha miasa sa molamola amin'ny chefinareo any ohatra sa tsy haiko ohatra zany ohatra zany le izy matetika koa zany tsy foto ahoana zany ilazako an'izany mahatonga ny lehilahy koa manko mieritreritra an'izay ny vehivavy moderna zay moa fomba fiteniko ny vehivavy moderna zany tsy mahazo tenen'ny lehilahy tsony zay le mahatonga ny lehilahy koa lasa misy an'izay frustration zay satria rehefa miteny lehilahy de raisina daholo toksika daholo le izy mety misy foto ny lehilahy koa satria miaraka na fomba fiteny de iny zany mila ianarana zany ny miteny am-pitiavana ohatr'izay zany fa ny hitako fotsiny hoe raha ny faneho-kivitry tia ranamany ty tena tsisy idirany resaka hoe pervers narcissique kosa aloha hoe na ianao mandray na ny vehivavy mandray an'le izy zay le antony nanaovana an'le vidéo hoe reny soritsoritra ma pervers narcissique na tsy an'ilay olona fa sao de lasa zay tokoa hoe miteny izy ohatra hoe aza manao jupe fohy ianao de hoe pervers narcissique ianao miteny amiko hoe aza manao jupe fohy na ho atsika mandray na ho an'ny mampita hafatra zany de misy extrême foana zany le faneho-kevitra de ohatran'izay zany le izy de zay moa zany le teneny hoe vakio ny baiboly sy ny sisa mety faire allusion an'ilay verset izy hoe maneke vadinareo efa misy toy le izy le lahy koa tiavany vadinareo de rehefa miteny ampitiavany nareo lehilahy de manaiky ho azy ny vehivavy zay indrindra marina zany zay le izy
de inona moa zany misy phrase kely fotsiny ty tenen'ity vehivavy ty vakiky kely any ngamany j'aimerais tellement que les gens arrêtent de normaliser ce caractère car ça détruit une personne, ça détruit les rêves d'une personne, ça change une personne et c'est irréversible. Le plus triste, c'est qu'au final, la personne détruite qu'on devient est la fautive aux yeux de tout le monde et elle est la victime. Par rapport amin'ny fotsiny tiako tenenina hoe lasa mety fanojo amina olona anankiray ianao avy naratra tany de lasa masika koa iny olona iny lasa pervers masitsika masitsika am'izay izy satria naratra tany ambadika tany izy de lasa sur la défensive foana de era manao an'izao ty zao de mety anao anazy mety zao manimba zavatra be dia be le izy manimba zavatra be da be na ataoko hoe hatram'izay za moa zany manana an'izay fomba fisainana zay hoe misy fomba fiteny vazaha zay hoe raha ty ho tafita ianao zany de fidio tsara amin'ny partenaire anao zay le izy hatraminy hoe zany hoe raha mifidy niaraka amin'olona zany ianao sanatrian'izany izy PN de tena hatraminy nofinofinao rehetra de tsy police nationale fa pervers nationale moa zany fa pervers narcissique de ohatrany hoe na hatraminy nofinofinao ary mety ho hoarinao tsy fidiny ataoko hoe raha fidiny moa zany de safidinao zay fa le tsy fidiny manko ohatra fotsiny zany ianao ohatra mba tsy haiko ohatra hoe tia mandihy ianao ohatra ka nanambady an'ilay PN ianao lay pervers narcissique de lasa tsy avela mandihy intsony satria anony ianao mifampikasokasoka amina lehilahy ohatra zany nefa efa ina moa zany efa passion anao hatram'izay mandiha fa manaraka cours de danse ianao teo alohan'ny arana taminazy de ohatran'izay zany le tian'le vehivavy tenenao teo ngamba ndafazoko azy manovanao mihitsy zany le izy zany réalité anao rehetra mety hoe tsy afaka mivoaka tsony ianao hiaraka amin'ny namanao ohatra mba zatrazatra ianao ohatra isaka zoma ohatra mba miresadresaka miaraka amin'ny namana miresaka fiainana sy ny sisa tsy afaka tsony saropiaro le rangaha ka zay le niteneniko teo sody ho lasa hafa ny fandraisan'le olana azy zay teneninao zay zao resaka fahasarotam-piaro fa fifangaron-javatra be dia be le izy fa manampy an'le izy zay ka le izy manko nisan'na le commentaire teo aloha teo ary de ohatr'izay hoe hatraminy hoe message zany de jeren'le lehilahy ny enina tsy manao ininina ary le vehivavy satria hoe fitiavany an'le vehivavy hono zany zay manko zao de fa manipulation le fomba famaly zany par rapport am'le acte nataony hoe fiarovana anao fitiavana anao ny anaovany an'izany zavatra rehetrarehetra zany hoe tsy mahazo manao zao ianao tsy mahazo manao zao tsy mahazo manao zao tsy mahazo manao zao ianao satria tiany ianao hono fa plutôt ny tenany loha ny tena tiany zay le izy de misy olona koa moa miteny hoe matony lehilahy manao an'izany de mailomailo izy eny tsy haiko moa zany fa ohatr'izay de ohatran'izay za aloha tsy d'accord aminao kosa am'le hoe asarotam-piaro zany hoe tsy mahazo manao an'izao asarotam-piaro kosa zany hoe tsy mahazo mandihy ianao satria mifampikasokasoka am'la lehilahy ohatra zany karaha ohatra ary hoe mandihy le vehivavy fa tsy miaraka amina lehilahy ohatra zay ohatra le compromis nefa tsy avelany ihany de ahoana zany ohatra zao zao nofinofiko ohatra te hira te ho lasa mpihira malaza tiako mihira za mba tsara feo ihany nefa aveo andeha hoany amin'ny studio tsy avelanao satria ohatra hoe ozy ianao ny mpihira tena maditra ianao aza manao mpihira zany ianao fa tena maditra de ohatran'izay le izy satria lasa emprisonnénao am'le fitiavanao zany fa tsy avelanao miaina zay zavatra tiako ohatr'izay nge le maha-pervers narcissique an'le izy zay mihitsy le tiako ivoaka zay le izy nefa aveo ianao aveo le olona ohatr'izay nge le izy zay le tetantarain'le vehivavy teo hoe le vehivavy tsy avelanao voaka or nefa za mieritreritra hoe izy afaka manao an'izay azonao ohatr'izay zany le toksika zay zao mahazava tsara n'le nantaniko teo hoe inona mahasamy hafa n'le fahasarotam-piaro sy le hoe tonga amina stadina pervers narcissique le acte mihitsy zany lasa emprisonné am'le hoe fitiavana am'le fitiavana zany ianao hoe ianao nge tiako hoe raha ianao raha vao manao an'izao de tsy fitiavanao anazy zay matoa manao an'izao fitiavako anao zay
ka ianao nge mahatonga nalasa manao an'izany zao alasa tsy maintsy manao an'izao zao ianao lasa voafelaka satria ianao tsy mahay an'izao tanao ohatr'izay le acte zany zay zavatra rehetrarehetra zay zany mahatonga an'ilay PN fa tsy asarotam-piaro tsony azonao ohatr'izay tsara zay zany ho anareo mbola tsy nahafantatra hoe inona ny différence entre ny fahasarotam-piaro sy ny pervers narcissisme de zay nazavainy tsotra tsara be zay misy fanodikodinana zany ao anatin'le izy ao zay mazava tsara zay ohatran'izay le izy raha ohatra nareo ka mbola manana zavatra fanampiana zavatra nyteneninay teo de afaka mitantarany ao anaty commentaire efa miverina zao ny Tsiambaratelo zany iraritsika mba tsy ho isy fahatapahany intsony de afaka miverina mandefa nitantaranareo nareo ao anatiny ao anaty message privé mbola misy ambikambany kely anao zay moa le hoe somary nanao pause kely zay fa somary nisy fahasarotana kely de ezak'izay hijery an'izay azo raisiny hialana tsiny indrindra re tompo koa raha sanatry hoe misy latsa-datsaka kely de amin'ny fanombohan'ny message nareo de tonga de efa asy hoe Tsiambaratelo le izy de to de fantatray hoe ana fa be de be misy manko message ao tena ifonana be de be raha misy tsy voavaly fa tena be loatra le izy de tsy araka tsony ny hoe iza no ahoana sy iza niana misy manao coucou fotsiny ao de valina hoe bonjour de tsisy toy antsony de lasa de alefasao amin'ny Tsiambaratelo podcast s'il vous plaît satria ao zany tena hoe natao ifaneraseratsika atao amin'ny Tsiambaratelo de zay raha ohatra moa ka lasa par accident ao amin'ny Joda sy Rova de efa jerevana eo foana ihany fa asio foana aloha voalohany hoe Tsiambaratelo en majuscule de aveo tantaranareo de zay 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 zany ye de big up kely fotsiny zany ho an'ny mpandefa jiro fa tsisy jiro zay androany fa ohatr'izao ny eto zao aloha misy de mila namoaka épisode tsika de nataona ihany le izy de zay masoa daholo de mankasitraka ny ananay hatramin'ny farany